Ankasitrahana hatrany ianao manaraka ny fitalavitra kolo amin'izao alina zao mahafaraka amby folo volana oktobra 2024 izao fandarana angitsipona raha antsika amin'ity alina ity niteraka resabe teny anivon'ny fiarahamonina teny mahakasika ny vokatry ny fanadinana izay natao teto amintsika ny BEPC iny nitranga ihany koa ny raha baccalauréat izay lasa nisy deuxième session taty aoriana manodidina an'izay fanabeazana fampianarana no resantsika amin'ity alina ity. Vahiny anankiroa toy ny mahazatra no vahiny atao amin'ny plateau ny angitsipona amin'ity alina ity. Ny avy ato akavanako dia Andriamatoa Ramadisson Jean-Claude, izy dia filoham-panorona izany atao hoe association de chefs d'établissement izany. Ny avy ato akaviako dia Andriamatoa Andrianaivo Mahefason, izy kosa dia mpampianatra amin'ny établissement public na ny toeram-pampianarana amin'ny fanjakana izany amin'izao fotoana izao. Avy hatrany tongatsika dia hiditra ao anatin'ny ady-hevitra. Ny rahantsika neta ny vokatra teo anivon'ny fanadinana BEPC natao farany teo, fanadinana izay hitantsika fa ny hena. Saika manerana ny nosy mihitsy dia ny hena ilay vokam-panadinana izay BEPC aloha ndrasantsika rehefa antsika miresaka zavatra hafa. Inona mety nahatonga an'izay hoe antony fihenan'ny vokam-panadinana izay ary fahitanareo azy amin'ny sehatra aminareo mba pahana be mpampianatra izay. Izy anao malelo Sokramreny. I teny voalohany moa zany dia misaotra makasitraka ny fandaharana Kitsipo tamin'ny Kolo TV ary miaraba ihany koa ny mpanaraka an'izao fandaharana izao any atokantrano ihany. Marina tokoa fa nanaitra ny maro ny tapafahan'ny fanadinana BEPC farany teo izay somary nilatsaka raha oharina amin'ny teo aloha. Ho anahy manokana izay efa ela ny sehatra tao anatin'io fanadinana BEPC io dia tsy dia nanaitra loatra ilay izy satria ny fanadinana BEPC nandritra n'izay fotoana lavabe izay raha tsy tena hoe nanomboka tany amin'ny miaingatra any amin'ny 5,770 ka hatramin'izao dia miovaova foana io fanadinana BEPC io za indraindray izy miakatra le tapahefahana, indraindray midina le tapahefahana noho ny antony maro samihafa. Tao anatin'izany reny grevy nataon'ny mpampianatra ireny ohatra napilatsaka ny tapahefahana tamin'ny fanadinana BEPC dia toy izany koa ny toe-javatra maro. Dia tamin'ity moa tsika zany lasa resabe le izy hoe nilatsaka le tapahefahana fanadinana BEPC fa naninona no lasa nanatao resabe le izy fa ho amanokana izay fa nanana traikefa tao anatin'le izy dia tsy dia nanaitra loatra le izy fa mino fa tsy maintsy hiakatra io zany amin'ny nalavaina nefa le fepito-pianarana, le tao-pianarana nefa ny aratsy le vokatra izay no nahatonga an'le resabe. Marina tokoa zany fa teny anivon'ny sekoly rehetrarehetra teny dia tsapa tokoa fa navesatra tamin'ny ankizy ilay fandaharam-pianarana izay lava loatra ary tsy maintsy nisy fiantraikany teo amin'ny toe-tsaina sy ny famotan'ny ankizy ny fianarany izay zavatra izay efa zatra le ankizy tamin'ny natao mpianarana teo aloha. Dia rehefa nitranga zany ny fihenan'ny tapafahan'ny fanadinana BEPC iny dia ohatran'ny olona rehetra na ny hevitra teny teny tokantrano sy teny andalana rehetra teny angambany iombonana le izy hoe io fahalavan'ny tao-pianarana io tokoa anisany ozy fa tsy hoe izay ihany fa anisany nitondra ny fihenan'ny tapahafahana fanadinana BEPC iny teto Madagasikara. Andrianaivo Mahefason, fahitanao azy? Toko ny voalohanteny aloha zany dia faly miaraba ny ekipan'ny Kolo TV zany tao anatin'ny fandaharana Kitsipo nandray anay dia manarakaraka izany koa faly miaraba ny mpijery zany. Ny ahy zany tena fomba fijeriko azy aloha mpampianatra atao efa manana traikefa ihany koa zany eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana dia
ekeko fa maro tokoa ny ataontsika zany hoe misy élément hafa miditra zany satria na ataoko hoe ny fanaraha-maso tsy ampy arany anray aman-dreny ohatra rehefa avy mianatra ny zanany zany dia tafiditra ao anatin'le izy aoriana fa ny hitako tena hoe nisongadina flagrant ngamba mialatsiny amin'ny vainy dia le tao-pianarana lava loatra somary asiko fanazavana kely ny amin'izay hoe lava loatra ahoana ny antony manko dia izao hoe ataoko hoe nisy tompon'andraikitra zany tamin'ny fitondrana teo aloha tsy mampanina amiteny an'izany hoe mety nieritreritra izy fa rehefa tena atao lava ampitomboana le fotoam-pianarana dia mitombo manaraka an'izay koa ny fahaizan'ny ankizy nefany ny zavatra hita aloha zany dia tsy izay diso izay satria rehefa lava loatra le tao-pianarana dia miavery le fifantohan'ny ankizy zany ao anatin'le fianarana ary raha ataoko indrindra ho an'ny ankizy manala examen ampanjakana zany hoe examen final io amin'ny faran'ny taona io zany raha jerentsika ny anaporofoko an'izay dia hoe raha ho an'ny classe intermédiaire zao dia tsy dia miova loatra ny atao hoe taux de réussite satria misy ny ataontsika hoe note journalière anisan'ny mampifindra classe zany misy ny composition mety hoe trimestrielle bimestrielle fa ho an'ny manala fanadinana kosa ty amin'ny faran'ny taona zany faradina-mpanjakana dia eritrereto hoe ny chapitre rehetrarehetra vita nandritra ny taona nanomboka tany amin'ny volana oktobra tany dia no mety angalana hanadinana anazy aty amin'ny volana efa 10 volana raiky amby 10 volana théoriana zany dia hitako hoe zay zany hitako tena navoan'le mpianatra zany ao anatin'izay koa dia hoe aoka zany tsy ho adintsika fa ny fialan-tsasatra dia tena ao anatin'ny calendrier scolaire zany hoe raha ndray ohatra zao hoe ny mpianatra mianatra maraina izy miditra amin'ny 7 mirava amin'ny 12 dia ny ariva izy miditra amin'ny 2 mirava amin'ny 9 ohatra dia ao anelan'elan'izay misy récréation ka raha hitentsika hoe alao ampitomboiny zay ohatr' zay ary andao ary ataontsika hoe miditra amin'ny 4 maraina tsy mi-exagéré fa ohatr'izay mihitsy ilay izy dia mirava amin'ny 9 alina mieritreritra ve tsika fa hitombo kokoa ny fahaizan'ilay ankizy hifantoka kokoa izy ao nona mba te hiala sasatria ty hihinana goûté izy ny vary atoandro ahoana ny fodiana dia be dia be zany ny zavatra manelingelina ny sain'ilay ankizy rehefa lava loatra le fotoam-panadinana ka io moa zany ho resantsika eo ihany manahoana le calendrier scolaire ny veren'izay mihitsika le hoe calendrier scolaire io raha izay inona zany no metimety mifahitanaareo azy ao anatin'izay hoe sehatry ny fanabeazana izay lay calendrier scolaire ave sa la endry mpampianarana tiako tenenina mihitsy le hoe sao dia tokony efa iova isika ao anatin'le enseignement général antiako tenenina sao dia tokony iova le ao anatiny mihitsy satria ohatra hoe mifampanontany ataon'ny fomba fiteny le izy hoe raha ny amin'ny faritra mpamokatra ny amin'ny faritra sava tokony ampiarahana amin'ny zava-misy any le fampianarana omena andeha izy ahoana momba an'izay le calendrier ve no amboarina sa le endry mpampianarana le programme mihitsy ny fomba fijeriko azy aloha le fahalavan'ny tao-pianarana moa no resantsika voalohany fa misy zavatra maro be zany no mitondra ny fiainany tapafahany fanadinana BEPC iny na inona aloha filazantsika ireo rehetra mpisehatra ao anatin'ny fampianarana sy ny fanabeazana dia voakasika iny daholy voakasika iny ny mpianatra amin'ny mampianatra azy aloha misy anjara ny tao voakasika iny ny mpampianatra ihany koa tsy afa-miala amin'iny mpampianatra ary voakasika iny koa ny ray aman-dreny misy anjara ny ray aman-dreny koa tao ary indrindrindrindra moa ny fitondram-panjakana dia efa voaresaka sika teo moa hoe fanapahan-kevitra ny raisin'ny fitondram-panjakana le fanalavana ny tao-pianarana iny misy anjaran'ny fanjakana koa zany tao anatin'iny fiainany ny tapafahan'ny fanadinana BEPC iny ka raha ireo rehetrarehetra ireo no odiniatika amin'ny atsipriany dia tsara ngamba no mazava amin'ny ny ray aman-dreny rehetra kosa ny malagasy rehetra hoe inona marina zany tena fototra ty tsy fihetezan'ny tsy fahafapo ho amin'ny fahafahany ankizy fanadinana BEPC ty
misy zavatra maro zany eo tokony hoe intsy ary indrindra amin'izao fitondrana vaovao zao ary za moa dia anisan'ny faly satria nandray fanapaha-kevitra vaovao ny mpitondra ankehitriny izay nametraka n'lay tao-pianarana araka ny tokony ho izy naverina tamin'ny teo aloha naverina mitovitovy amin'ny teo aloha fa tsy nitohizana le hoe lavabe araka ny nampikaikaika ny besin'ny maro teo dia everiko fa hitondra fahombiazana ny famerenana an'izay tao-pianarana araka ny tokony ho izay ento zay le hoe tao-pianarana fa le hoe endriky le programme ve sa le programme mihitsy ve sa le calendrier scolaire zay zany no hoe tsara ihany koa mihitsy mahakasika an'izay ngambany dia tsika zany tsy afaka hanomboka nahana tsara raha tsy mipetraka amin'ny tokony ho izy aloha tokony ho izy fahitako azy aloha zany dia le hoe fiverenana tamin'ny ataontsika hoe calendrier scolaire efa nahazatra zay aloha zany natao hoe départn'le izy fa tsy midika akory zay hoe rehefa niverina tamin'le calendrier scolaire mahazatra dia hoe tapitra treo le izy fa raha anatsara isika dia tsy maintsy manana an'izay hoe départ ahafahany rehetrarehetra misehatra ao anatin'le fampianarana sy fanabeazan'izay tiako ampiana fanazavana kely ihany hoe maninona tokoa moa zany inona no mety hoe mahatsara aloha le fiverenana amin'le calendrier scolaire teo aloha le izy hitantsika tsara fa itsika zany dia atao hoe mbola miaina amin'ny avanim-potoana foana raha ohatra tsika zany hoe hiditra amin'le hoe nokasaina ny fitondrana teo aloha le hoe any amin'ny maro zany vao hiditra ny mpianatra dia eo zany anano sarotra dia anano sarotra tokoa ny ray aman-dreny zany le ampiditra mpianatra amin'izay fotoana zay satria le fotoana fampidiran'ny mpianatra zany ao anatina période difficile amin'le fiainana maitsoatra période de soudure période cyclonique amin'ny fomba ahoana moa tokony hoe ahafahany ray aman-dreny efa nibabotrosany farantaona sy ny fety rehetrarehetra mbola ampianatra indray ampiditra janaka indray any amin'ny hoe mois de janvier mois de février zany izy mbola fitaovam-pianarana sy ny frais de scolarité tsirairay sarotra be zany zay misy moa fitenenana hoe aleo fa amin'izay mba raha vao anaty période cyclonique nge miendaka ny tafon'ny sekoly dia zay nanaovana azy aloha maro samy mihitsy sika rehefa misy cyclone tsy mianatra foana ihany ny mpianatra tsy mianatra foana ihany ary somary ridicule kely azy satria iza moa no miteny antsika zany fa ny sekoly rehetra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia misy tafo avokoa za tena samy miteny anareo fa na manodidina ny Antananarivo eto ary misy sekoly tsisy varavarana noho le hoe amehana zany noho le hoe mila mianatra ny ankizy ka tsy dia tena hoe excuse loatra zay zany fa ny tena problème ao anatiny io dia ho sahirana ny ray aman-dreny raha mois de mars zany ny hiditra ny mpianatra dia eo moa le halavan'le izy koa nisy ary moatra ny fikasana raha tsy diso teo aloha hoe atao mianatra sabotsy sy lahady hariva za tsy teny hoe mampimenga amin'izany fa arak'ilay fanazavako hoe tsy ampitombo velively le fahaizany ankizy zay dia hijery an'le resaka hoe rafitra isika marina mihitsy le voalazanao hoe ny faritra tsirairay eto Madagasikara dia samy manana mampiavaka azy zany ary raha ataoko hoe ny fandara-pampianarana ny ainatsika hatramin'izao zany dia karazany hoe ohatrany efa klasika loatra zany le izy dia tsy ahafahan'le ankizy manana ohatrany hoe traikefa na spécialité ohatrany hoe misavondra fa tsy tena miaritra amin'ny fiainana andavanandro tsy tena ahafahany miaritra an'le izy zany ka ny vahaolana dia anankiroa ny amin'izay voalohany indrindra aloha tsy maintsy uniformisena ihany kosa aloha ny connaissance ny ankizy tsy hoe aty Antananarivo izy dia hoe tsy hitovy ny fahaizany amin'ny olona any Sava na any Atsimo na ohatr'izay fa tokony izy zany aloha connaissance de base tsy maintsy iraisana fa tokony asiana ihany koa particularité isaky ny faritra zany mba ahafahany tonga dia actif avy hatrany amin'le fiainany zany misy miatrika amin'ny fiainana mihitsy izy hatrany sy mampandroso an'le faritra misy azy zany jerena kely le resaka teo amin'ilay hoe samy nanana andraikitra hoy izy Andriamatora Madison Jean-Claude teo ny rehetra ny mpianatra ny mpampianatra ny ray aman-dreny aiza ho aiza tokoa ary ny tena toeran'le hoe ray aman-dreny ray aman-dreny ne raha mampianatra zanaka mieritreritra izy hoe vitany ampianarany
reraka izy avy miasa ny ariva zara raha misy fotoana fampiresahana azy any amin'izao fotoan'izao atokantrano ao samy mihinan-kanina dia samy variana mijery fahitalavitra dia samy lalaony sinday any sy ny ohatr'izany ahoana ny fomba hoe ialana amin'izany zavatra zany. Marina tokoa zany fa tsy homena tsiny ny ray aman-dreny amin'ilay hoe manahoana ny fanaraha-maso ny fianaran-janany nefa na tiatsika na tsy tiatsika aloha manana ndraikitra lehibe amin'ny zanany ny ray aman-dreny satria aza adino fa le ankizy io dia mbola manana n'ilay firaiketana ara-po affection ngamba ny lazantsika azy amin'ireo ray aman-dreny ireo ka zay lazain'ny ray aman-dreniny zany dia zava-dehibe aminy izay tsy manao hoe amin'ny mampampianatra anaika hoe itenin'ny ray aman-dreny hoe ataovonareo koa ny asanay aty ampianarana zany tsy izay akory fa ny fiangavianan'le ray aman-dreny kosa zany dia misy zavatra maromaro ny fanaraha-maso aloha zany fanaraha-maso amin'ny hoe tena mba manao devoir ve le ankizy ao an-trano ao mianatra ve le ankizy ao an-trano ao mianatra lesona dia faharoa le fampirisihana fa ny tanora amin'izao fotoana izao dia tsy manaiky tsy mahazaka le fanakianana fa ny fomba hitazana ny sainy zany amin'izao dia ny fampirisihana azy ka mba misy anjarany ray aman-dreny zany zay le hoe fampirisihana n'le zanany andeha bebe kokoa raha sendra misy tsy fahombiazana dia tsy kianina izy fa tenenina izy hoe mbola vitany foana io zavatra io mbola anjarany ray aman-dreny zany any atokantrano ihany ary manaraka an'izay lay fitiavana za miteny aminao fa lay fitiavana na le affection io zany manana lanja be dia be mihitsy io amin'ny ankizy mpianatra voalohany aloha tsy dia hiditra lalina amin'izay angamba hoe tsapa amin'izao fotoana izao fa ny ray aman-dreny sahirana any amin'ny fitadiavana ny ray aman-dreny izay misaraka aloha tsorona mihitsy zany ny sara-panambadiana ny ray aman-dreny tsy miara-mipetraka amin'ny zanany indrindraindrindra misy fiatraikany amin'ny fandrosony ny fianaran'le zaza izay toejavatra rehetra zay ka raha mba miteny vetsika anatsarana n'le fomba fampianarana mba hampitaina aminareo ray aman-dreny zany hoe mba anjaranareo rehetra kosa ny mba mandrindra n'izay zavatra zay any amin'ny fiainanareo any mba zavatra maro tombona tsara no iainan'le ankizy raha azo atao raha azo atao tsy tantain-davy izy akory ohatr'izany izay indrindra satria izay dia mahatsapa fa na ray aman-dreny manam-bola ianao na ray aman-dreny tsy manam-bola ianao dia ilay fitiavana avy any amin'ilay ray aman-dreny na le affection io foana zany no mibaiko ny fandrosony ny toetsain'ny mpianatra anankiray ka mahatonga azy ahomby na tsy mahomby eo amin'ny fianarany zavatra tsy azontsika laviny zany tsara ho ampitaina amin'ny tsika ray aman-dreny rehetra zay zavatra zay fa angamba kosa raha ohatra hiala andraikitra foana kosa tsika hoe amin'izay sahirana amin'ny fivelomana marina zany manaiky an'izany zay kanefa mba jerena ihany le zanaka fa io no arena rehefa rapitso sy raha afaka pitso ona ndra matendrina avy maefason za mahita hoe sao dia le olona ao amin'ny fampianarana mihitsy kosa nefa tokony isy fampifanana omena vaovao satria le vaninandro resatsika miova le vaninandro manahoana misy ve fa fiomanan'ny mpampianatra ny mpanabe amin'izay fiovan'ny vaninandro zay eo amin'le fiovan'ny vaninandro aloha tsy ny mpianatra ihany no tavitro anatiny fa na ny mpanabe na ny ray aman-dreny na ny mpitondra fanjakana zany ataoko hoe ny ty asa fampianarana ity zany tsy afaka ny ahomby io raha tsy misy ny le ataontsika foana hoe interaction zany interaction zany hoe tokotelo masan'andro anatin'le izy ny mpampianatra ny ray aman-dreny ny fanjakana zany ao anatin'le izy dia ho azavaiko zany le izy ny mpampianatra dia mampianatra ny ankizy any ampianarana fa ny mpampianatra dia tsy mody miaraka amin'ireo ankizy ireo any atokantrano zany hoe
rehefa napita n'le fahalalana zany le mpampianatra any ampianarana dia anjara ny ray aman-dreny ihany koa zany mba manara-maso an'le zanany fa tsy hametraka fotsiny hoe efa nalefa nianatra le ankizy zay hoe nakaiza ankizy nianatra izy fa mila rahanao maso zany izy rehefa tonga any trano zany hoe inona ny zavatra nataonareo androany manahoana sao dia misy devoir ianao alohan'ny lalaovana za be dia be moa zany mioccupé any ankizy amin'izao eo ny internet ny Facebook ny jeu vidéo rehetrarehetra fa anjarantsika ray aman-dreny zany manara-maso an'izay dia etsy an-dany koa zany ny le fiofanana tenenao teny ilaina ny fiofanana ny fiofanan'ny mpampianatra zany tsy hoe indray mandeha tsy miverina fa io zany tena ilaina atao hoe mise à jour mihitsy io zany isa-taona satria na ny fomba fampitana ny fahalalana any amin'ny ankizy ary dia mila atao mise à jour hoe raha arak'izao vanimpotoana zao ohatrohatry ny ahoana indray nohatrany hoe miintéressé kokoa an'le ankizy miéveillé an'le sensany kokoa zany rehefa handray an'le lesony izy zany fa tsy hoe atao ohatrany hoe karazana sermona fotsiny ohatra zany zay dia zay zany le ilaina an'le formation le formation io ny mpampianatra efa manana connaissance de base amin'ny maha-mpampianatra azy efa nampianatra foana izy misy mpampianatra efa 30 taona izy nampianatra tsy hoe zao indray izy vao ampianarina mpianatra fa le fomba fampitana n'le izy zany mila hoe manaraka n'le vanimpotoana toetrandro dia eo koa le resaka communication zany mba azona an'le feedback any amin'ilay ankizy hoe inona indray ny communication tsara zany fampiseraserana amin'le ankizy dia eo moa le mahatoko telo azy ny atao hoe fitondram-panjakana zany fitondrana tsy inona no mandray ny atao hoe mialatsiny le fitenena hoe vina zany tsy maintsy manana ny politika hitondran'ny firenena sy ampandrosoan'ny firenena zany ny fitondrana zany dia anjarany zany mamay le directive zany dia io moa ararotika any ataoko hoe isan'ny zavatra nety zao tsy mampanina mamerimberina zany le fanapahan-kevitra hoe namerina le calendrier scolaire zany iny zany aloha isorako an'le fitondram-panjakana ny atao hoe filoham-pirenena prime ministre ary koa nahay nametraka zany izy hoe olona tena mpampianatra eo amin'ny toeran'ny ministre ny fanabeazam-pirenena zany aloha tsy indrina aloha zay zany satria inona ny anton'izay hoe rehefa tena mpampianatra zany no lohany mitarika ao anatin'le ministera dia mora mahatsapa kokoa izy ny tena olan'ny fampianarana ny fanabeazana zany azo atao zay ny mampiakatra an'io hoe tena tahapahafampanadinana io ankitsy-po ny fandraratsika 5 isan-jato eny tompoko raisiko kely aloha alohan'ny amalinan'izay lay resaka mpampianatra teo fa tiako tsindrina bebe koa eo amin'ny mpampianatra io zany dia misy zavatra anankitelo voalohany indrindra aloha raha tiana tsara ny fampianarantsika ny fandraisana mpampianatra na ny recrutement miaingatrany aloha zany tokony ara-dalàna tsara zany lay tena mbola tsy ampy zany le mpampianatra tsy ampy ny mpampianatra amin'izao aloha dia rehefa mampiditra mpampianatra koa zany misy sekoly nanofana mpampianatra ange eto amintsika na niveau 1 niveau 2 niveau 3 zany hoe amin'ny EPP amin'ny CEG ary amin'ny lycée reny zany ny tokony atao lahara-pahamihana aloha miaingatrany le fanatsarana zay nikasika an'le recrutement zay faharoa ny formation na ny fanofanana moa fa voaresaky ny namana teo dia ny fahatelo ny motivation na le fandrisihana le mpampianatra zany ao anatin'izany karama sy ny sisa raha ohatra ka mbola tiana tsara n'ity fampianarana ity zany tsika tafiditra koa io resaka formation io raha ny resaka mpampianatra amin'ny ankapobeny dia hoy ianao teo hoe azo atao tsara ve ny mampiakatra n'io tahany fafahana fanadinana io hatrany amin'ny 5 isan-jato azo atao ary tokony ho tratra io ary eto milaza aminao fa tao anatin'izay 20 taona ny ainanay tao anatin'ny fanadinana BPC zay dia miovaova io tapahafahany io miovaova le izy isaky ny sekoly aloha dia miovaova isaky ny faritra ary miovaova ihany koa isaky ny toerana samihafa fa nijerevantsika moa eto le resaka kapobeny fa nahoana moa rehefa nandeha reny fanofanam-pampianatra ireny tamin'ny andro tany aloha tany ny resaka tetikasa
crezed fanifanana mpampianatra zany sy ny présem dia nisy ny fahombiazana dia nahoana amin'izao fotoana zao zay atenaina fa iverina zany amin'izao fotoana zao tokony ho averina zay ary azo atao tsara ny manatratra an'izay matetika mifaninana ny sekoly nisy an'le atao hoe faninanana masina ary efa nahatratra an'izay tapahafahan'izay eny azo atao tsara zany ny manatratra an'izay raha mamaly ny teninao hoe azo atao tsara mihitsy io raha feno reo fepetra rehetra zay resaresantsika teo hoe avy amin'ny ray aman-dreny avy amin'ny mpampianatra avy amin'ny ministera sy ny mpianatra ihany ko eny to azo atao tsara ka zay nge ny tanjotsika koa anatin'le fanabeazana zany le hoe hiatsara trano foana ny vokatra izay no mahatsara n'le hoe isika zany zao efa anomboka atao mpianarana vaovao amin'izay eo angamba vo tena hitsarana n'le izy amin'izay hoe rehefa naverina zany le calendrier scolaire teo aloha io manaona amin'izay le réussite tiako resahana ihany aloha le hoe sady sy teny ndray kosa tsy ampinay fiaratsasatra satria raha volana teo dia lasa tamin'le hidirana amin'ity le calendrier scolaire vaovao ty fa amin'ity zany le izy hiverina ataoko hoe retour à la normale raha ohatra hoe atao référence normal le teo aloha zany mbola discussion moa zay fa raha hoe amin'izao le hoe atao mpianarana miverina tamin'ny teo aloha teo zao zany dia azo eo amin'izay zany vao tokony ho tsaraina amin'izay hoe manahoana amin'izay ary le réussite satria efa nandray initiative zany ny ministera namerina le izy dia amin'ity taom-pianarana ty amin'izay zany no tsaraintsika le hoe ahoana ny réussite n'izay zavatra zay fa ny tiako mariana kely hoe resaka motivation ny motivation ho an'ny mpampianatra satria moa zay mpampianatra no miresaka eto eo aloha ny resaka hoe karama iny moa zany efa resahana ombienymbieny tena ambany tokoa ve zay tena kely izy aloha tsy mahavelona mandainga aloha raha hiteny hoe betsaka ny karaman'ny mpampianatra satria ny antsika moa zany ampitahaina amin'ny mpiasa amin'ny fanjakana zany tsy hoe ampitahaina amin'ny privé tsy hoe ampitahaina amin'ny zone franche ohatra fa antsika mampitahana le zavatra tokony ampitahana zany raha ampitahana ataoko hoe amin'ny karamany mpiasa mpanjakana hafa dia tena kely zany le karaman'le mpiasa mpanjakana zany ny eo amin'ny mpiasa-mpanjakana mpampianatra zany dia rehefa reo no tena mamolavola reo mamolavola satria raha raisiko mialatsiny zao andray ohatra hoe resaka hoe mpitandro ny filaminana reny moa vao arina foana mpitandro ny filaminana dia tena akasitrahana zany fa raha tsy eo mpitandro ny filaminana ho aiza moa fiarahamonina dia hoe didiny besandro no hiatra zany raha eo amin'ny lafiny asa nefany tady dio tsara fa mety ena ny ataoko hoe trangana tsy fandripahalemana raha tena hoe mahazo bonne éducation zany tsara taizany ny ankizy zany tsara taizany ny ankizy any an-trano mahazo tena fahalalana araky ny tokony izy atao hoe manara-pienitra izy any amin'ny sekoly zany dia anisany mety ampiena ihany koa zany le asa ratsy ataon'le olona rehefa eo mifatandroany izy zany fandray zany le izy ary ny mpampianatra raha ataontsika hoe any amin'ny faritra mena amin'ny resaka tsy fandripahalemana mpampianatra ne tsy manana basy zany hoe tokony ho bebe kokoa zany ny enda amin'ny té de risque an'le mpampianatra eo ampanataterahana n'le asany zany zay zany tiako tenenina kanefa koa tsy ny vola ihany mialatsiny aloha mitena izany fa tsy ny vola ihany koa zany no zavatra eo ny vola aloha tena hoe ozatra ny fiainana fa misy zavatra hafa ihany koa afaka imotivena ny mpampianatra zany raha ndray eo miresaka hoe fiarahamonina zany ny fiarahamonina zany rehefa manome lanja hoe ireny olona ireny no apita ny fahalalana ho an'ny zanakay manao zay asa masina zay dia mba omeo hasina zany le mpampianatra zany eo amin'ny fiarahamonina na dia ataoko hoe ny fiarabanana zany hoe manahoany ramosesy manahoany madamy zany fa tsy hoe hoditsita fotsiny rehefa mandalo eny an-tsena zany dia efa anisany motivean'le mpampianatra zay zatra efa niafy foana aloha zany aloha hatreto fa na dia le considération kely ohatreny arany dia tena mampisy lanja n'le rispon'ny mpampianatra zany zay no tiako tenenina dia mikasika ny hoe recrutement anisan'ny motivation satria fantatsika fa tsy misy an'izany hoe mpiasa-mpanjakana fram zany raha tsy aty amin'ny fampianarana misy mihitsy toko resany ahoana le fram zany veo ajanona sa tokony mbola ahoana ny anaovana an'izy io mbola tokony anao recrutement na fram ve sa ny tokony ho izy moa zany ny tonga dia hoe recrutement fa tsy mandalo fram raha ny tokony ho izy
fa io moa zany natao hoe ny vary mangatsika navelan'ny teo aloha mialatsina aloha mamerimerina zay fa zay aloha le zava-misy aloha misy ny vary mangatsika mbola be deaibe ny fram tsy tafiditra zany ireo fram reo nefany teny ilainy reo mampandeha ny sekoly any amin'ny faritra na ambanivohitra sasany any raha ohatra hoe misy personnel folo ao anatin'le sekoly anankiray indraindray le chef d'établissement ihany mpiasa-panjakana fa ny ambony fram zany hoe reo zany tsy tongatonga foana eo amin'le serina fanabeazana hoe ka le fram be loatra fa tena ny ilaina reo satria tsika raha hiditra amin'le hoe éducation pour tous ohatra hoe tanjona ampidirana ny ankizy rehetra any an-tsekoly dia tsyreto fa mitombo isa-taona ny ankizy tokony hiditra an-tsekoly dia tokony hitombo koa zany ny olona isahana n'le asan'le fanabeazana zany dia izay zany le izy Andriamatora Madiso manakambara am'izay am'le motivation voalaza ny namana teo moa zany le hoe karama sy ny recrutement sy ny sisa anisan'ny zavatra anankiray ihany koa angambany amin'izay motivation zay raha izay no resantsika dia ilay misy le ao anatin'le fanofanana na le formation ny fanofanana ny formation talohany PN mandovola zany ny prézema sy ny présede moa namatsy vola tamin'izany dia ny mpampianatra rehefa hofanina dia omena vola rehefa vita le fanofanana iny zany mandrisika azy ampiatra n'le zavatra nomena azy teo any amin'le mpianatra zay raisiny dia hitako hoe anisan'ny motivation koa zany zay hoe fieverana manokana n'le mpampianatra hofanina mba appréciena azy anao bebe koa amin'le fampianarana fa raha ohatra izy ka atao tsinotsinona kosa aloha dia manjary voamaika koa miravoravo tanana izy zany amin'izay lafin'izay fa mitiako hanoizana lay resakitsika zany ny teny foana moa anao teo inona marina zany tena fanatsarana ao atao amin'ity fampianarana ity ao amin'le rafitra ny fampianarana amin'izao fotoana izao moa zany dia be deaibe tokoa ny fanatsarana efa natao ary mbola ao atao tafiditra ao anatin'le PSE na ny plan sectoriel de l'éducation ity zay anisan'ny fanatsarana ny programme mpampianarana amin'ny ankapobeny io satria efa misy moa ny programme andrana atao any amin'ny sekoly tsirairay avy any hoe manahoana le izy dia reny zavatra reny hitako hoe mitondra zava-baovao an'le ankizy aloha le izy raha ny ainanay azy satria raha tsy resaka zany am'le hoe SES iny moa zany le anisan'ny taranja vaovao anatin'le fandaram-pianarana hoe ny zay le resaka SES zay miaraka amin'ny taranja histoire géographie moa ny fampianarana azy raha ny fahatsapako azy aloha zany dia tena mifantoka bebe kokoa le ankizy satria zavatra iainany andavanandro mihitsy ka raha miteny an'izay ianao hoe ahoana zany le zavatra iainany ankizy andavanandro mihitsy zany tiana ho tafiditra ao anatiny ary tsapany dia izay ngamba le voalaza ny namana teo hoe any amin'le faritra misy ny ankizy tsirairay avy inona le tena zavatra misy iainany andavanandro fa mifantoka kokoa izy rehefa tena le iainany andavanandro no ampitaina aminy izay anisan'ny teboka anankiray etsika izay anatsarana n'le fampianarana eto Madagasikara ia tsy azo ditsita ihany koa amin'ilay resaka baccalauréat le resaka hoe nisy lazaadina nivoaka fanimbana ny taranaka malagasy na fanimbana ny taranaka mihitsy fantatra fa ohatra nisy ny tompony andraikitra nisy ny mpampianatra mpanabe tratra ao anatin'le izy tsy mbola mivaly moa fitsarana fa hoe voarovota ao anatin'le izy inona ny mety hoe antony na tonga ny tranga iny eny tsy azo ditsita tokoa aloha le resaka fuite de sujet teo zany ny fanamariana ray fotsiny aloha zany tsika angamba miara-mieky kosa aloha fa tsy voizaona inona an'izany hoe
resaka hoe fuite de sujet zany io tsy néologisme le terme fa efa faheno isaky ny misy fa tamin'ity zao tena mipoaka asa hoe satria hoe tamin'ity vao tena hoe tratra le olona tompona andraikitra fa misy foana zany hoe satana fa zay aloha dia maheno foana ny resaka fuite de sujet dia zay natao hoe terme tsy vaovao zany fuite de sujet zany fa le fiafarany izy avy hoe suite de sujet comme ça dia tsy hita hoe nakaiza tena nisy ve izy ny tompona andraikitra tamin'ity aloha zany mahafinaritra fa dia hoe nisy tompona andraikitra tratra zany dia zay zava-dehibe zay satria raha tsy tratra zany le olona manao an'ireny dia mety hoe hitohy foana le asa ratsy zany inona moa zany tena hoe maharatsy an'le izy le zany tena hoe famisaviana n'le mpiadina le izy satria raha toka hoe raha mpampianatra ianao ny zavatra tena tokony hampirosihanao ny mpianatra zany dia hoe ny hianatra tsara zany hanomana an'le examen fa tsy sanatria hoe hiandry hoe sao dia misy fuite de sujet any amin'ny faraparany any tsy izay mihitsy zany ny kolotsaina tokony omena n'le ankizy mpianatra zany mamosavy azy satria ao anatin'le hazakazaka atao mba hahazoana le diplôma raha efa nanao tsara entraînement izy ataoko hoe mbola atosika eo indray atao aoriana rehefa akaiko tonga zany vao may izy enjera zany dia zay zany hitako hoe misy endrika mety fanakorontanana ihany angamba fa io moa zany tsy anjarako manao an'le enquête fa hoe mety misy endrika fanakorontanana ihany ao anatin'le izy fanakorontanana an-tsain'ny ankizy fa mety ho fanakorontanana ihany koa le mpitantana angamba vaovao hoe dia misy olona te hanapirofo hoe le vaovao tsy compétent amin'io angamba hoa fomba fijeriko zay fa ny any tiako mariana fotsiny dia hoe natao hoe ny responsabilité dia tena tany amin'le olon-dehibe zany tsy manala an'le mpianatra hoe tafita tao anatiny fa ataovy amin'ny toeranao ianao ankizy adolescent nge le manala baka zany hoe mbola zatovy mety ho taitra izy rehefa misy hoe ato misy sujet ohatrany hoe le instinct juvénile ao anatiny zany manao zay fa ny responsabilité dia tena any amin'ny olon-dehibe ny olon-dehibe satria ny olon-dehibe ny mpampianatra ny ray aman-dren'ireo ankizy ireo any ampianarana tsy tokony hamandalitra an'ilay ankizy tsy tokony hamitaka an'ilay ankizy satria ny fitohizana na le fitohizana atao karany hoe misy le sujet dia afaka tamin'iny le ankizy manahoana zany mety fitohizany le cursus nyle fianaran'ireo ankizy ireo ohatrany hoe ankizy tsy tokony mbola ho afaka raha tsy afaka izy nge amty afaka mamery taona izy mahita hoe taizany lesoke fa tsy tokony pozinina zany hoe fuite de sujet ohatr'izay zany ary tamin'ity ihany koa nisy eny amin'ny tao hoe tambazotra tseratsera hoe raha te hividy diplôme ianao te hoe diplôme ara-dalàna zao ny vidiny hita tena amin'ny tambazotra tserasera ihany koa la hoe zao ny sujet aniana sy neny inona ny tena endrik'izay tompoko ie miverina kely amin'le fuite de sujet moa lazany namana azy teo efa betsaka angamba mifaneho-kevitra mikasika an'io le hoe fivoahan'ny sujet io ary raha mijery makany alohany dia tsy hoe ny tany arina mantsy tsy hoe ny baccalauréat ihany fa na ny BPCE range efa nisy ihany koa ny fuite de sujet tamin'io fa ny zavatra nanaitra raha izaho manokana zay efa niaina tamin'le izy nandritra ny fotoana maro araka ny teniko tery aloha dia naninona tokoa tamin'ity no lasa resa be mihitsy le izy ianareo mpanao gazety ve ny tena nanitatra be n'le izy sa iza no tea ampahazovahana be n'le izy fa gaga mihitsy hoe raha nisy ny fuite teo aloha tsy mbola nisy resaka be ohatra ny tamin'ity kosa teo mitambajotra tserasera araka nambarako teo mihitsy hoe hitony sujet anianina zay indrindra marina tokoa fa matanjaka aloha ny tambazotra tserasera amin'izao fotoana zao ary izy io zany ny fomba fijeriko azy tokony isy fifehezana ihany indraindray satria fihezana aingana mihitsy satria azadino fa na ny any France ary zao fa mametraka an'izay fifehezana ny tambazotra tserasera zay ka maika fa itsika ty amin'ny andalam-pandrosoana avy eo ampanandramana no ilazako azy hoe mbola eo ampandehanana mbola mandady tsika ny raha ito tambazotra tserasera io dia zao sady nefa asiana angezana arak'izay tratra mihitsy ny zay zavatra kely miseho iveriko aloha fa raha ohatra ka manakorotana ny fiarahamonina le izy dia tsy tokony ho atao zany zavatra zany ary tokony ho fihezina ihany dia indrindrindrindra moa
voakasika ny zavatra saripady dia ty fampianarana ity satria ain'ny rehetrarehetra io ain'ny mpianatra miatraika amin'ny ain'ny ray aman-dreny ny ain'ny firenena ray manontolo mihitsy ny ray voakasika ao anatin'le izy dia za mieritreritra fa ao anatin'izao efa hoe rivo vaovao iainantsika tao amin'ny firenena zao ve raha ohatra ka zay ny zavatra mitranga tsy tokony ve mba olona afaka hanatanteraka ny vinan'ny filoham-pirenena olona afaka hanatanteraka atsakany sy-andavany ny programma mpampianarana izay apetraka ny ministera olona tena azo antoka fa atafitany zavatra tokony ho atao ve no apetraka fa sao le olona teo aloha mbola somary arak'le fitenina hoe manana ny tontolon'ny Ejipta sy ny hoe manao ambody mitafy ody zanak'ondry ve sanatria ka manana eritreritra any an-tsainy any sanatria zany anao zavatra tsy dia mety loatra ka fotoana zao amiko hoe andao anarina an'izy tia dia aloha mba olona vaovao manana fomba fijery vaovao mitovy amin'ny zay programma pirenena no mandray ny toerana isatsoko adiny zay mitsy ny tiako anontaniana hoe ilaina ve zany zao amin'izao fotoana izao ny hoe manendry tompon'andraikitra vaovao isaky ny ambaratongany hifanaraka amin'ilay vina zay araka ny tenena teo fanabeazana ndrasarintsika teo hoe mety ny fitondrana raha fomba fijeriko manokana tsy hoe ilaina ve ngamba fa tena tokony ho atao satria rehefa misy ny vina vaovao zany dia tokony isy koa ny ekipa vaovao zany anatanteraka an'ilay vina zany raha resiko zany ohatra ny hoe na ianao ara ny hoe anao mba akanjo vaovao ianao raha vaovao ny lobaka vaovao ny pataloha angamba kosa ianao tsy anao an'le ba efa rovotra ny voditongony ohatra zany fomba fijery fotsiny zay fa ny tiako tenena amin'ilay izy hoe le vina mihitsy le vina zany mila ekipa mifanaraka aminy zany mifanaraka amin'io marina fa hoe mety misy tompon'andraikitra tsika nge fomba tsika malagasy foana hoe rehefa miova zany ny mpitondra dia hoe aloha zay koa manohana efa ianao zany tsy tao anatin'le ekipa ianao taloha nanohatra an'le fomba fijery ianao fa rehefa eo amin'le fitondrana zany le tompon'andraikitra dia hoe lasa mpanohana ho azy sakaizany mpandresy ka raha atao amin'ny tsy fantatry loany amin'ny sehatra hafa fa raha misehatra ny fanabeazana ohatrany efa tsy mety zay le hoe sakaizany mpandresy zay satria izay indrindra no atao hoe mampahazovana n'le politisation zany ao anaty satria nareo tokoa tao amin'ny sehatra ny fampianarana io ny tena nahitana an'izany hoe misy ny hoe raha zevena azy tenena zany tia fanabeazana lasa politika mihitsy ny tao anatin'ny fanabeazana ianareo mpiasa ny fanabeazana satria le olona zany tompon'andraikitra rehefa ohatra izy hoe miova le fitondrana dia tsy dia hialy eo amin'le toerana izy dia tsy maintsy izy zany mitady mieritreritra izy fa ny fidirana hoe couleur politique an'le fitondra vaovao ndray zany no hoe hijanonany eo zay fomba fijery ataoko hoe diso ihany zany zay ary raha ohatra ka tena hoe manana ny tena vina vaovao ny mpitondra ataoko fa mety tsy japaka ao anatin'izay tokony ova mihitsy zany ny ekipa rehefa misy vina vaovao tonga dia tokony iva ny ekipa zay akitsipolo izy ary reo mpitantana solonareo inge tsy hoe voaroky zay koa manko ndraindray ohatra hoe madisy hoe fa lasa tsy mitantana tsy any anatin'izay zay fa manazava an'le izy techniquement zany satria hoe raha miala amin'le toerana poste responsabilité ianao tsy ianao nge tsy hoe voaroky fa au contraire rana tokony maivamaivana ianao raha nahatsiara ianao hoe fa tena navita be zany teo aloha dia ka hosolon'le mpitondra vaovao dia mety hoe tokony hisaotra n'le mpitondra ary ianao hoe nisorona aloha le entamavesatra be tao an-damosinao fa mba mpiasa tsotra indray ianao milamindamina dia misy ekipa vaovao le kolotsaintsika eto moa kolotsaina ny tombontsoa manokana fana dia zay indrindra le izy tonga dia voalazanao le izy hoe tonga dia araka ao tsara zany le izy hoe raha ohatra ianao zany tompon'andraikitra tamin'ny sehatra ray efa teo ianao ataoko hoe mihoatra ny 5 taona ianao teo 9 taona ianao voara mety 10 taona ianao inona moa no antony mety hoe tadiavanao hevitra ifikirana eo ihany le izy nefa ny service public zany tombotsoa ny daholo be zany raha manao an'izay zany ianao dia ohatrany mahalasa saina hoe fa nga dia tena misy tombotsoa manokana be mihitsy eo amin'ny toerana io
no inona ny tena hoe tsy maintsy fikirana be anaovana intervention andeha ivadibadiana couleur politika manao tentative na hoe andao anangotry ny tsy izay zany angamba nataoko hoe kolotsaina tokony hitondrana n'ilay ty amin'ny fanabeazana zany. Mitovy hevitra amin'izay ve ianao Andriamatora Maditrana Jean-Claude? Ny fanoloana olona kosa aloha tsy dia tena hoe raha araka ny voalazany namana teo marina le izy fa tsy tokony hoe ho atao be fahatany zany le izy fa dinihana tsara kosa aloha ny olona zay miendrika an'ilay toerana, miendrika an'ilay toerana, resaka compétence zany zay indrindra ny tiako atongavana hoe fanatanterahana viana zany ange technicien ange ny tadiaviny zany fa tsy olona politicien. Ny politicien tiako tenena ma tsy hoe olona miloko hoe araka ny voalazanao tao team io hoe SVM io hoe sy ny sisa inona koa moa ny amin'izao fotoana zao tsy serema zay indrindra ka tsy tokony ho zay zany le izy fa raha tena tanteraka le viana tsika dia tena olona technicien ary tsy mieritreritra tombontsoa eo koa mantsy ny tena indraindray fa voazana hoe rehefa tonga eo amin'ilay toerana dia le tombontsoako fa olona tsy mieritreritra tombontsoa fa tena hoe olona vonona tanteraka na tanteraka ny vi za milaza aminao fa raha ohatra ka tena voafantina tsara zay olona zay technicien tsy mitady tombontsoa be andeha io fanabeazana io ary ho lasa lavitra io raha itsika miteny zao zany tokony efa fotoanany zao ametrahana zany olona zany fa sao dia taritsika raha ohatra ka mbola somary miandriandry any zany amin'ny zao fotoana zao ka zay zany no tiana ampitaina amin'ny ray aman-dreny rehetra sy ny fitondram-panjakana ihany koa. Manam-potoana ny fotoanatsika misy fetrany meko amin'ny minitra vitsivitsy ao isika hoe amehezana an'izay ndrasantsika zay atomboka atao amin'ny andrianay vomaefason eny atoko ny ataontsika hoe amehezana an'le resadresaka angamba dia hoe eny marina fa marary aloha ny sehatry ny fampianarana fa saingy ataontsika hoe aretina azo tsaboina tsara zany le izy tsy mbola tonga any amin'ny hoe cancer na hoe sida zany aty fa ataoko hoe mbola voansery angamba tazomoka zay efa hita daholo mifanefitra n'le aretina zany aretina efa mahazatra le izy fa le finiavana manantanteraka n'le vina zany sisa no andrasana zany raha siko teny ihany fa ohatrany hoe tsy dia be mpiteny loatra fa anisan'ny tena zava-dehibe koa ary tena nanaitra analo hoe nisy olona zany hoe nanana zay eritreritra zay hoe le resaka hoe obligatoire ny fianarana hatramin'ny faha-20 taona io zany tena ampisy fivoarana be dehibe an'le zaza io satria izy raha hitantsika dia hoe eo aloha resaka le fampidirana an-tsekoly an'ny mpianatra nge dia zao hoe marina fa eo fahasairanana ho an'ray aman-dreny amin'le mampianatra zanaka fa eo ihany koa ny toetsaina ndray aman-dreny zany inona ny tipitenena amin'izay eritseritra fa misy ny ray aman-dreny manana zanaka maromaro ohatra hoe 4 na 5 dia mavita misafidy ny zaza tokony anohy fianarana lavidavitra sy ny tokony hijanona zany zavatra misy zany ohatra hoe ny zokony lahy ohatra ny hoe alefa lavidavitra fa le zandrony vavy aleo hijanona amin'izay fa efa mahay manoratra mahay mamaky teny zany toetsaina zany tena tsy mety zany tsy mety zany satria raha petraka hoe ny vehivavy mety ho velomy mangaho izy le ray aman-dreny ka tsy dia ilaina hoe andany vola loatra hianatra nefa tadio fa hafa ihany ange zany rem-pianakaviana nahita fianarana zany na hoe kolokolo ny zaza ao an-trano anara-maso ny fianarana zanany zany hoe io le fampiarana za zany tena miandro hoe tokony hampiarina aingana le izy le fampiarana hoe hatramin'ny 20 taona tena obligatoire ny sika malagasy koa moa zany le obligatoire tena voentsikatsika io ohatran'ilay mivory fivoriana obligatoire tena voentsikatsika le izy dia amin'izay fotoana izay zany 20 taona mihoatra izy tsy miteny hoe mijanona fa obligatoire hatramin'ny 20 taona afaka manohy izy fa efa afaka ihany koa raha actualisena zany le raha fampianarana mety efa manana traikefa kely zany izy ataoko hoe amin'ny atrehany ny fiainana zany dia ty ampamarana koa zany dia manamafy hoe tsara le hevitra ny namana moa hoe aleo isy ekipa vaovao ihany amin'ny fanatanterahana le vina vaovao ny tena tombony koa nge dia zao hoe afaka tsaraina amin'izay le mpitondra vaovao amin'izay fotoana izay
azontsika angamba le izy hoe rehefa tena nitondra ekipa vaovao izy dia afaka tsaraina tanteraka izy satria raha mbola hoe maramara ihany misy ny aty amin'ny ratsa mangaika mbola ny teo aloha ny any atapony miova ny ministra miova ny responsable sasany tsy miova dia lasa ohatra ny sadasada ihany fa fanatanterahana ny levina zany fa rehefa ekipa vaovao io dia tsara itsika amin'izay hoe manahoana zany ny tena fombiazan'le ekipa miaraka amin'ny vina vaovao amin'ity taom-pianarana vaovao ity tompoko. Andriamatora Mahatonson Claude. Eny tompoko mitodika amin'ireo mpisehatra rehetra ao amin'ity fampianarana sy fanabeazana ity zany ny tiako ambara voalohany dia hoe aza adino fa ny fahombiazan'ny mpianatra anankiray eo amin'ny fianarana ny 50 isan-jato an'ny mpianatra ny 5 isan-jato an'ny mpampianatra ary ny 5 isan-jato ambiny an'ny ray aman-dreny ka ny afatra tiana apetraka zany hoe fotoanan'izao raha misy politika mpampianarana vaovao apetraka ny mpitondra zany itsika rehetra izay mpisehatra ao anatin'io fampianarana sy fanabeazana io zany ny ray aman-dreny omeo fanabeazana ny zanakao omeo fitiavana ny zanakao ny ankizy mpianatra aza dia variana loatra amin'ny filalaovana teknôlôjia telefona sy ny fitaovana teknôlôjika maro samihafa fa manimba ny concentration anareo reny zavatra reny manimba ny endurance nareo reny ka tsy ahafahanareo manana an'le saina tia karokaroka intsondry fa indraindray voataiza amin'ilay saina miandry valiny fotsiny fa ilaina ny saina tia karokaroka eo amin'ny mampianatra ary ho an'ny mpampianatra ihany koa anjarantsika mamoa izay toetsaina tia karokaroka ao amin'ny mpianatra tsika izay foazina le izy mba hiverina amin'izay le mpianatra fa efa somary efa difotra loatra ao anatin'lay teknôlôjia izy zay ny afatra re tompoko fa mino fa hovoariny ty fampianarany ty raha samy miezaka tsika mahatsapa ny fanatsarana zany fampianarana zany eto Madagasikara. Ankasitrahany anareo amin'ny rahalahy mianaka amin'ny vahiny teto amin'ny fandaharana ankizy-po nataoko fa nisy azo ny raisina sy noeritreretina izay resaka momba ny fanatsarana amin'ny fampianarana izay tolo-kevitra ny nentina teto ary ankasitrahana anao nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra anao Andriamatora Mahatonson Claude zahay ny vahiny teto misaotra anao koa Andriamatora Andrianay Voma Efason amin'ny enina toy izao loha hevitra hafa indray noentina eto amin'ny fandaharana ankizy-po mandra-pitafa tompoko.